Mbola resaka docker ihany a. Toy ny le omaly zany. Malitsika raha tsahivana kely fotsiny nanao présentation globale ny docker dia nanao comparaison amin'ny conteneur sy ny virtual machine dia nanao installation moa zaho omaly fa nisy erreur le izy. Dia raha jerevantsika ny tena erreur farany omaly dia hoe misy an'ity hoe vice error mais elles sont indiquées daté docker daemon is not running. Dia omaly ihany le izy dia efa résolu le problème satria ny zavatra nataoko zany dia désinstalleko le version docker tato satria nina ny hyper-v tsinona taty aorianan'le installation zany zay vao naactiveko. Dia efa naactiveko zany ny hyper-v dia désinstalleko le version locale dia nanao redémarrage dia nanao installation ana dernière version za zay napetrako ato anatin'ity dossier ity meko anareo ihany io rehefa avy eo. Dia avy eo rehefa vita ny installation dia nitesteko dia mbola nisy an'le erreur ihany ity fa avy eo izy ka ombadika tao namoaka an'ity pop-up ity hoe mila mi-install an'ity WSL ity. Le WSL moa zany ity hoe Windows Subsystem for Linux ity fanalavana anazy. Dia ni-installena io 14 méga io fa napetrako miaraka amin'ity ato ihany. Dia vao ni-installena io dia tonga dia mandeha tsara le izy zao. Manao hoe docker version dia nandeha le izy. Dia rehefa nandeha le izy dia toa dia mipropose an'ity tutorial ity izy. Tutorial ana 2 minutes ity mampiseho hoe ohatrany ahoana fampiasana an'le docker tsotsotra fotsiny alohany jusqu'à hatraminy hoe mandefa micréer conteneur kely anankiray dia micréer image anankiray dia mandefa anazy en ligne. Dia raha rappelena kely fotsiny alohany inona zany ny tena ilana an'le docker satria ohatran'izay ohatrany adiniko hoe tsy niresahako omaly. Ny tena ilana anazy dia hievitena an'le problème le tenenin'ny développeur foana zany hoe aty amiko le izy mandeha ahoana ary le izy niany tsy mandeha nefa ny aty le izy mandeha. Dia ny antony anankiray koa raha ohatra ka hoe te hitester zavatra kely application anankiray nareo na fonctionnement en application dia tsy te installer anazy en local nefa dia azo atao tsara zany ny docker ny testena anazy. Dia atao amintsika zao antsika efa mampiasa machine virtuelle mirésoudre an'le problème ihany zay. Le problème an'le hoe chinois ça marche ty fa tsy mampirésoudre anazy fotsiny dia le izy le hoe mavesatra be ny machine virtuelle ny docker maivana kely sady rapide. Dia ity moa zany misy kisarisary anankiray mampiseho exemple ana conteneur anankiray fotsiny hoe ity misy serveur docker dia ity zao misy version ana WordPress 4.9 ato amin'ity miaraka amin'ny PHP 5.6 dia ato indray misy conteneur anankiray misy WordPress 5.0 sy PHP 7. Dia amin'ny farany indrindra eo amin'ny séance antsika androany asiko pratika kely ihany fa azavaintsika alohany hoe ohatrany ahoana avy ny architecture le docker. Misy ray roa telo efatra dimy. Misy an'le hoe moteur docker aloha docker engine zany azavaiko izy eto ambany. Dia misy an'izany hoe docker client dia image dia conteneur instance ana image ihany. Dia misy an'ity hoe librairie d'image ity zany le hoe repository na inona koa ny fiantson-drareo anazy ato registre. Docker engine ity zany le service izy raha ato anaty Windows izy dia raha manao service MSC tsika dia misy hoe docker tsy tadidiko ny anarany moa zany fa na tsy hoe jerevantsika vetivetika. Dia iny izy iny dia mitomboka amin'ny D izy normalement ity zany le service ity zany io docker engine io. Dia ny ataon'io mi-exécuter an'le conteneur izay chargena eo aminy dia mi-isoler an'le conteneur tsirairay avy dia mi-gérer ny ressource koa ny RAM ny processeur sy ny sisa. Ny docker client ampiasaina anaovana connexion makany amin'ny docker engine. Zany hoe ohatra fotsiny hoe ligne de commande zany ny ampiasaiko zao tamin'izany mampiasa eto dia ity CMD ity ny ampiasaiko CMDR ity. Afaka mampiasa an'le any inona moa le ligne de commande ao anaty Windows 10 tsy tadidiko. Eny efa be be zany afaka ampiasaina rehefa ligne de commande. Misy koa ny application graphique. Application graphique jerijery kely ity zao amin'ity site ity zao mampiseho hoe misy manana misy 12 karazana zao no tsara ozy izy hitany ato open source.
Ty indray miteny hoe misy teza izy teo, tsy ty ka, ty zao misy hoe 4 outils pensés pour gérer les conteneurs. Dia ty zao raha mijerijery an'ireto sokafako reto dia ty zao mampiseho contenu ana image docker anankiray zany afaka visualisena amin'ny alalan'ity hoe dive ty. Dia ty indray ohatran'ny hoe ohatrohatran'izay ihany fa mampiseho version web dia ty mampiseho an'ilay conteneur ohatrohatran'izao. Tsy idirantsika lalina iny fa mampiseho anareo fotsiny hoe misy outil graphique ilay izy mety misy tsaratsara kokoa noho iny dia misy payant koa. Fiverenantsika kely ilay théorie-ntsika ato. Ny image docker zany ohatran'ny tamintsika nampiasa background ihany, misy image téléchargena zany dia iny image iny zany ohatran'ny hoe modèle dia mety rehefa jerevana anaty registre ilay izy zany dia téléchargena dia afaka stockenao local dia ny image en lecture seule foana. Dia avy eo n'iny image iny rehefa miantsontsika hoe docker run dia à partir n'iny image iny zany ny angalany an'ilay conteneur. Dia le conteneur zany processus. Ny image ty zany ohatran'ny hoe version binaire, zay no tena malaza anazy. Dia ty izy le processus créé à partir n'iny version binaire iny dia ty zany ny exécuté, ty le hoe conteneur ty basé sur une ou plusieurs images. Ty zao ny zavatra tiako tenena amin'ity hoe misy fotoana nanao télécharge image ny Drupal dia télécharge image ny WordPress. Dia avy eo rehefa lancé run an'ilay WordPress dia vérifieko ohatran'ny efa nisy zavatra efa télécharge tao anatin'ilay Drupal ihany nampiasainy tao. Dia ny registre zany ilay toerana ametrahana an'ilay image en ligne ilay izy na en local. Dia ny en ligne par défaut zany izy ao amin'ny hub.docker.com. Dia reto moa zany testentsika kely reto rehefa avy eo. Dia zay théorie be zay fa omeko anareo iny ilaina foana mamantatra ilay théorie fa anao mise en pratique kely zany tsika satria efa mandeha zany ilay docker vérifientsika kely fotsiny docker version. Iny zany commande narantsika voalohany. Tsara ho fantatra alohany le commande rehetrarehetra afaka manao hoe docker help tsika fa raha ohatra ka ny tena tsara dia mandehana makany amin'ny documentation tape eto hoe commande dia hitanareo misy commande be da be mihitsy iny ao. Ny azo ny commande haiko angambany anankitelo sa efatra fa efa mba hafitana manao zavatra. Dia ny zany zao ny commande voalohany haiko dia ny commande raha hoe iliste ny image zany hoe inona avy ny image disponible atao amin'ny local koa dia zao. Misy an'ireto ty ty hoe docker sans tutorial ty zao. Ty zany no rehefa manaraka le tutorial rehefa vita le installation docker dia manaraka an'ity tutorial ty nareo dia zavatra atao voalohany nasy télécharge an'ity image ty. Dia avy eo modifier n'iny image iny misy ao anatin'ny tutorial io ihany dia avy eo lasa manana image mitondra an'ity anarako ty zany. Dia avy eo uploadena indray iny. Zay ny arahana amin'ity tutorial ty. Dia za tamin'ny maly zany télécharge an'ity Drupal ty dia télécharge an'ity WordPress ty ihany koa. Dia raha ohatra indray hoe hijery ny instance ana image mandeha zany en cours amin'izao dia reto zany zao misy ato. Rehefa efa lancé nisy fotoana zany teo efa lancé WordPress indroa zany zao dia efa nidiko efa mivonoko ilay izy. Dia ty zany ty ihany zao mbola en cours mbola mandeha amin'izao ty misy hop depuis 19h ty dia ny port 80 ty docker ty ozy izy mappé amin'ny port 80 amin'ny localako. Dia raha zay zany jerevantsika fotsiny aloha dia ty zao io ty hitanareo ty port 80 zany manko ohatran'izao tsy mila soratana amin'ny port 80 dia tonga dia ty site ty zany zao anatin'io docker io. Ty zao 8082 ty zao nasiako an'ilay WordPress raha atsoko dia tsy mandeha amin'izao. Dia ty koa nasiako an'ilay Drupal ty fa tsy mandeha reo amin'izao satria efa mivonoko le instance an'ilay docker fa raha tiantsika démarrena zany zay
tiatsika démarrer izay a, dia miantso amin'ity tsika, laso kely les commandes aiza les commandes teo. Ty zao le Drupal ty. Azaveko anareo tsotsotra fotsiny fa tsy androany tsika tsy resaka be an'ilay commande fa mety tsy mety rapitso mety amin'ny latsinainy. Ty zany zao ohatra hoe lanceo le Drupal raha ohatra ka tsy de vérifieny aloha zany en local ka hoe efa misy an'io image io ve ato. Raha ohatra ka tsy m'existe tampoco dia téléchargeny à partir an'le hub.docker.com. Io zany raha lancentsika io dikan'ity mampinana port io hoe port 80 izy ao anatin'le docker an'le Drupal fa avoakako eo amin'ny 8081 zany izy ity amiko. Dia zay zany izy zay mandeha. Dia raha ohatra ka zany lancentsika ity 8081 dia mazava ho azy fa lancer le Drupal dia afaka lancentsika moa zany installation na Drupal dia manana site Drupal tsika. Dia ohatran'izay ihany koa raha ohatra zany zao hoe manao contrôle C za fa tsy tapaka iny fa mbola mandeha eo foana iny ny ahafantarantsika hoe tsy tapaka iny dia manao docker ps kely aloha za dia ity zao le Drupal teo ty off ty. Dia raha ohatra ka lancentsika indray koa le lasa aloha copieko le azy fa kamo be hitadidy an'le port nametrahako anazy teo. Lancentsika koa le WordPress dia zay mandeha daholo zany izy rehetrarehetra zay dia avy eo vérifientsika le zay midémarre koa zany iny WordPress dia afaka manana mi-install an'le WordPress zany. Dia ny zavatra ataontsika manaraka dia vérifientsika fotsiny misy commande anankiray zay dia docker stats angambany izy zay. Ty zany mampiseho an'le ohatran'ny commande top eny angambany ty mitovitovy amin'ity mampiseho an'le hoe ohatran'ny ahoana ny processeur occupé an'le instance na docker dia ity moa zany le non na fichieny dia tsika zao tsy nahafantatra hoe iza zany stoic bel zany nomeny anarana par défaut manko izy teo fa ndraso atao ohatran'izao aloha docker ps sama a dia ity zao ty hoe stoic bel ity zany zao le WordPress dia ity le full franklin zany ty. Dia ny amaranantsika anazy fotsiny dia andao arrêtena ohatra le arrêté anankiray tsika ohatra hoe docker stop le WordPress ohatra dia ty identifiant ty no alaina dia iny no collena eto zay. Dia arrêté zany iny dia raha ohatra ka vérifie eto tsika dia hitatsika ety aminy ty le 27 fa efa execute ozy izy dia efa tapitra zany momba an'iny reto mbola mandeha eo ihany. Dia raha tiana fafana eto indray ty raha tena hoe tiana fafana mihitsy ty instance ana image ty zany dia mila mampiasa an'ireo tsika commande hoe docker rm fa ajanontsika eo aloha ny androany satria efa mihoatra efa lasa 13 minutes tsika zao fa averiko kely fotsiny aloha inona fa zavatra natao androany. Zavatra natao androany le suite le problème na installation male zany efa nasehoako anareo teo ohatra nahoana ny fomba ahafahana miala amin'iny. Rehefa vita iny dia misy tutoriel kely eo afaka arahanareo dia ohatra nahoana avy ny architecture ny docker nisy zavatra anankiefatra tsara ho fantatra teo hoe docker engine dia le client izay ampiasaintsika dia inona ny atao hoe image dia inona ny atao hoe conteneur. Ny zavatra mety tsy niresahako teo dia hoe ty librairie d'image ty librairie d'image iny efa niresahako kely aminy izy teo fa ozy hoe misy an'le hoe hub.docker.com zany dia ao afaka manao recherche hoe inona ny image tianareo tadiavina fa azo atao tsara koa hoe à partir an'ny client ohatran'ity dia afaka manao hoe docker search nginx ohatra dia listeny eo daholo ny hitany par rapport amin'iny mot clé iny. Somary elaela kely le izy fa dia iny koa nefa mitovy ihany zany zay sy ny hoe manao recherche eto koa. Dia ny
nisy problème moa ilay izy time out fa tsy tohizantsika intsony angamba fa aleo amin'ny manaraka indray dia misaotra antsika rehetrarehetra.